JK Group, la haute technologie accessible à tous, let us help you. Vous présente Copy-Coller, TV Plus Reality Show. Copy-Coller, TV Plus Reality Show. Eh, watsika rehetra indray zao. Ni mora lavitra sy tsara kokoa. Ordinateur ho an'ny Malagasy rehetra. Manomboka amin'ny 450 000 ariary ny 13 pouces. Azo alotsy kelikely ary namorana tanteraka ny taratasy ilaina amin'izany. Misy configuration maro hafa afaka hisafidiananao arak'izay tianao ampiasana azy. Sady misy garantie 2 taona ny ordinateur rehetra. Vetivety dia ho voarainao ny ordinateur noho ny fiara-miasa matotra miaraka amin'ny Air Madagascar, the natural choice. Dieny zao ary manatona ny Jika Store ao amin'ny Victoria Plaza Antanimena manao ny famandriana. Miamana akaiky anao hatrany ny Jika Group. Tsy ela dia hisokatra ny Jika Store eny amin'ny La City Ivana. Ary ho avy tsy ela ny vokatra vaovao goavana ho an'ny Malagasy rehetra. Partenaire Vaniala La City Vange. Partenaire visuel Signe. Copy-Coller, TV Plus Reality Show. Sane. Manana miatso ho an'ny olantsika misy onja tinondina nao Copy-Coller onja tinondi roa 491 dia ti 699 ti dia zany efa nieritreritra hoe 491 ianao 699 nefa le 491 mitafiakatra dia mifamadika indray izany dia efa nanakatavanao zay ka mbola mifamadika koa le izy koa zay. Dia nefa ny anao nitafakatra ao anatin'le kandida hiatrika eskalina. Zany? Ara-penatra. Tonga dia kivy be satria hitako daholo ankizy faninana taminahy. Izay enina izany hitako daholo dia ohatra kivy be hoe ilay teo alohako iny indray ny lany. Copy-Coller, TV Plus Reality Show.
Eh, ho antsika rehetra indray izao. Ny mora lavitra sy tsara kokoa. Ordinateur ho an'ny Malagasy rehetra. Manomboka amin'ny 450,000 ariary ny 13 pouces. Azo alotsika kelikely ary namorana tanteraka ny taratasy ilaina amin'izany. Misy configuration maro hafa afaka hisafidiananao arak'izay tianao ampiasana azy. Sady misy garantie 2 taona ny ordinateur rehetra. Vetivety dia ho vaorainao ny ordinateur noho ny fiara-miasa matotra miaraka amin'ny Air Madagascar, the natural choice. Dieny izao ary manatona ny Jika Store ao amin'ny Victoria Plaza Antanimena manao ny famandriana. Mia manakaiky anao hatrany ny Jika Group. Tsy ela dia hisokatra ny Jika Store eny amin'ny Lasity Ivana. Ary ho avy tsy ela ny vokatra vaovao goavana ho an'ny Malagasy rehetra. Partenaire Vaniala Lasity Ivandry. Partenaire visuel Signe. Copicolé, TV Plus Reality Show. Raikitra ny famerenan-kira hiatrehana ny Escale 2 ary ny safidy hira hitambarana amin'izay izy 20 minita. Samy nanongila tsofina mpifaninana rehetra ary niezaka nianatra sy nitadidy ny tombon-kira ihany koa. Hiditra an-tsehatra ihany koa injivana nao kotrinina ny feo ary niezaka nanidy sy nanampy ireo izay somary sahirankirana ihany koa izy amin'ny makotra vokala azy. Fampiarahampeo nataon'izy 20 mianadà e.
Kole, TV Plus Reality Show. Nanana fomba fijery ny ankio ireo jury nandritry ny escala 1. Teto ary dia nanao jery todika tamin'ireo kandida mahakasiky ny escala voalohany iny irindra sy ianjy. Mamero tora aminareo zay, izay zavatra hitanay a tamin'ny sabotsy, dia tsy afaka nytenenay tamin'ny fotoana iny satria mijery aloha ny tokony nataonay tamin'iny. Dia manomboka amin'ny sabotsy zany zay a, tsy mijery advira ty fa be ohatrany nataonay tamin'ny farany intsony. Fa mivadika kely indray zany kasiketinay amin'ny manomboka amin'ny sabotsy a, io zany vao tena manomboka amin'izay le fitarana. Dia fijerinay zany amin'ny sabotsy a, marina fa hoe nikotrehanareo zay taty aloha fa rehefa tonga eo zay dia hitsara amin'izay, zay dia tena mety sy tsy mety amin'izay. Raha vao midokadokanareo zay dia mandainga dia nanareo arany a. Ankoatr'izay dia nanidy sy nanomety olo lalana ho an'ireo mpifaninana ihany koa izy ireo mba entina hiatrehana ny escale 2. Voasainga mba ianao vao niakatra sehatra e, mbola tsy hita be hoe domina le tahotra ao anatin'le rafin'le fampisehoana nataonao, dia nanimba tena le fampisehoana le izy. Dia zay zany mba tsara homanina tsara amin'ny manaraka hoe mila fonina tsara, dia mila tsy nanana traky, mila resena le traky tahaka del. Mety le izy fa tokony safidy hely ianao hoe mampiseho mibikoko hoe démonstration vocale zany teneko hoe tokony amoramina zavatra tsara hoe tsara jerenao tsara ihany le jenerale original, dia ataovo ohatranyiny le fihetsika fa ny vocale aloha mety fa ny eo amin'le fihetsika zany no hitako hoe zavatra anao manokana mihitsy no avokanao amin'le fihetsika sy onjany ty no mbi fa rina loatrany amin'le hiry ianao a, dia amin'le mahionja anazy ohatrany hoe tsy dia mandiry loatra ianao, ohatrany hoe niandrasan'ny olona zao raha ijery onja ty no mbi, dia plus any amin'le hoe fa fihetsika tsy mpandeha, fa zay ohatra nitsapy aminao tsara ampiana angambanyizay amin'ny manaraka fa zay zao nahita hoe mijery dia efa iandry hoe spectacle be ho avoakanao a, nefa tsy namoaka an'izay ianao fa ny hira ny tena nataonao. Mety le pôzy efa nety a, fa eo amin'le hira zany mila manomboka somary force kely fa misy be dia be tsara. Hoe dia anaotra voa dia mianatra dia hitabe hoe nikotrana be ianao natratra mirinany satria larobimba la tsisy an'iny, dia hita le ezaka natao a, fa tsy zavatra tsy efa nyteneko anao hoe aza manantena raha ohatra mbola misy olona manaraka ianao na mijina na amin'ny servisa ansaina propose ny TV Plus eo aza manantena be loatra andreny, ninao atao tsara foa. Ny zavatra ataonareo zany a tokony manao ohatr'izao, tsy manao hoe fa miantatra foana, dia zay no teneko anareo hoe nanome misafidy na hira fotsiny ary, dia safidy koa hira manao ohatr'izao. Rehefa manao répétition tsika amin'ny sabotsy any dia mihaino respiration anareo a, dia corrigena le pause, le temps de pause na respiration anareo iny, fa iny tsy maintsy atao amin'ny hira tsirairay avy. Fa ny teknika fotsiny zany rehefa mihaino nareo dia izao tsy hanepy vonona tonokila le mihaino, Eminem sy Lipsy, dia raiko manokana aloha fa sarotra be manokatra amin'ny prime escale voalohany iny, tena farak'izay sarotra. Raha tokony ho izy a dia mbola miakatra voalohany eo manovotra indrindra, satria sady escale voalohany mbola izy ndray koa miakatra aloha eo. Dia je dis bravo aussi ho an'ny ekipan'ny mise en scène amin'ny création ana tableau, fa misy zavatra mahafinaritra intéressant be dia be. Hira ny mandeha dia sarotra le izy fa amin'ny escale 2 indray ary ny fotoanantsika. Copicolé, TV Plus Reality Show. Eh, ho antsika rehetra indray zao, ny mora lavitra sy tsara kokoa ordinatera ho amin'ny malagasy rehetra manomboka amin'ny 450 mila ariary ny 13 pouce, azo aloha tsikelikely ary namorana tanteraka ny taratasy ilaina amin'izany. Misy configuration maro hafa afaka hisafidiananao arak'izay tianao ampiasana azy, sady misy garantie roa taona ny ordinatera rehetra. Vetivety dia ho vorainao ny ordinatera noho ny fiara-miasa matotra miaraka amin'ny Air Madagascar, the natural choice. Dieny zao ary manatona ny Jika Star ao amin'ny Victoria Plaza Antanimena manao ny famandriana. Mia manakaiky anao hatrany ny Jika Group. Tsy ela dia hisokatra ny Jika Star eny amin'ny Lasity Ivana, ary ho avy tsy ela ny vokatra vaovao goavana ho an'ny malagasy rehetra. Partenaire Vaniala Lasity Ivandry, partenaire visuel Signe.
Picolé, a TV Plus reality show.